Magnino tsy avy atoy iha? Mba manome koa, mba manao geste roe komby raiky mba andesinao eh? Laka i baba, laka i neny eo satria teraka amin'ny littoral iny iha, lohan'ny lakoly le fatokia handefa i baia laka io fa tsy andesinao koa fa asa ingahy Rajoelina ao fa mandalo tohiny ty io. Lasa tsy hainao ty asa maha député anao e! Démission! Mametraha fialana leroa e alors! Mametraha fialana fa tsy hainao ty asa maha député anao. Faly miarahaba antsika jiaby indray mpanaraka ny chaîne YouTube Vaovao Malagasy. Araka hitantsika video fanehoan-kevitra nataon'ny solombavambahoaka Tianiko Roberto teo a, voafidy tao amin'ny tampon-tanànan'i Toliara izay a, ary tena mamely mafy an'ny solombavambahoaka Siteny Andrianasoloniaiko. Na dia ataontsika hoe na ron'akoho na akoho tsy entinao amin'ny tampon-tanànan'i Toliara fa mimenomeno ianao ary tenenina eto manko ny solombavambahoaka Siteny Andrianasoloniaiko ary Rehefa tsy hainao ny mahakasiky ny resaka solombavambahoaka zany an, tokony mametra-pialana hainao. Na ataontsika hoe moindre geste hoy izy tokony nataonao amin'ny tampon-tanànan'i Toliara. Amin'ny mahakasiky ny hoe hitantsika fa nandalo manko ny rivodoza Honde izay nandalo ny tampon-tanànan'i Toliara zay, maro ny trano rava ary dobo-drano ny tampon-tanànan'i Toliara. Tsy Toliara irery anefa nahitavan'izany fa ny faritra atsimo iny na any Ampanihy, Betioky, Itampolo, Androka, rehetrarehetra ny faritra atsimo, Morondava ihany koa dia voakasika an'ity rivodoza ity. Ny mahagaga anefa ny fanehoan-kevitra natao ry zareo an, efa hitantsika manko vahoaka zao fa tena dobo-drano zay an, mahantra, malemy, ketraka, mbola fisehosehoana ihany ataon'ny fitondram-panjakana ary hitantsika manko fa lasa any manko ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nitsidika ny tampon-tanànan'i Toliara sy ny manodidina izay. Mba manao geste hoy izany ve ataon'ny solombavambahoaka Tianiko Roberto hoe mba manao geste hoy izy aty mba mitondra zavatra. Fizesteva fisehosehoana fiwerawera ve natao amin'ny fitondrana ankehitriny izay tarihinareo ity amin'ny vahoaka izay efa ketraka efa malemy ohatran'izao an dia fizestena amin'izao ataonareo izao an no mety ho izy nareo an ary tena mbola mitehaka ihany koa ireo manampahefana sy ireo tompon'andraikitra fa indrindra indrindra ny vahoaka izay tambazana amin'ny vary mora sy menaka mora sy ny sardine rehetra rehetra izay nefa eto dia fanampiana izany hoe fanampiana ny vahoaka sahirana Zany no sehosehoana fa hoe io zahay manampy fitondram-pandrakana. Raha tena marina anie asan'ny mpitondra fandrakana zay nahatonga ny nasiana ny BNGRC misy budget anatin'io fa tsy io no reharehanareo a nareo mpitondra fandrakana hoe zahay manome vary, menaka, sardine zay. Tsy tokony hampirehareha anareo zany. Tokony hoe mba menatrotra satria olona anie raha tena marina malahelo rava fananana. Mitomany dia mirehareha nareo amin'ny vahoaka malagasy rehetra reo karazana habadoina mihitsy ve ny vahoaka malagasy? Raha hitantsika fa mitehatehaka mihitsy zao ny vahoaka malagasy ankehitriny, indrindra ny vahoaka any Toliara zay, tambazana ohatran'izao. Ekena fa hoe tsy manan-kalofana ny olona reo, tsy manam-bary, tsisy menaka, tsisy raha fa tsy ohatran'izao ny fomba firesafana ary tena hitantsika fa na ny filoham-pirenena Andry Rajoelina zany na io solombavambahoaka Tinoky Roberto io zao fa tena tsy resaka tsy fana- tsy mibahana amin'ny resaka fanampian'ny vahoaka indray ry zareo fa resaka ohatran'ny hoe fampielezan-kevitra eo zay. Voalohany aloha resaka fampielezan-kevitra Tsy sasatra manao fampielezan-kevitra foana ity filoham-pirenena Andry Rajoelina ity na dia efa mitondra eo aza. Ray izay voalohany. Ny faharoa manaraka izay, mamely mafy an'ny solombavambahoaka Siteny Andrianasoloniaiko zareo. Satria anie i solombavambahoaka Siteny Andrianasoloniaiko anie mipetraka maha mpanohitra azy, mitsikera izy. Raha tsy nisy tsikera zany mety tsy tonga zao retraretra zao an, eo ihany koa ny fanampiana retraretra zay. Manaitra anie nataon'ny mpitondra ny mpanohitra e, manaitra ny fitondram-panjakana. Nefa ireto mpitondra ireto Ataontsika hoe fanakena manko zany hoy ry zareo a, fanambaniana zany hoy ry zareo. Hita fa tsy mety anie natao fitondram-panjakana, nareo ve manome zavatra ohatran'izao a, de miwerawera, vahoaka malemy hitantsika zao. Arahantsika manko fanehoan-kevitra natao ry zareo zay a, nisy eo ny solombavambahoaka Tinoky Roberto, eo ihany koa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina, mbola manampitrotraka resaka tenenitsika teo zay, propagande ndray. Efa teneniteneniny foana hoe io tsy RN10 manko teneniny fa hatao hoe tsy nisy tao anatin'ny 60 taona hatao goudron manomboka eo a Toliara jusqu'à andeha Fort Dauphin iny mandalo RN10 iny Betioky, Ejeda, Ampanihy ary nohamafisina anatin'ny video ty arahantsika rehefa avy eo Ambovombe jusqu'à any Fort Dauphin zay. Nohamafisina ihany koa ny RN13. Na eo aza zany rehetra zany, mahavoa ireto mpitondra fanjakana ireto anie mandeha hélicoptère e. Avy any Antananarivo mandeha hélicoptère na mandeha avion zareo jusqu'à any Toliara. Na eo ihany koa na an'Ampanihy na mandeha Fort Dauphin. Fa raha mandeha RN7 iny anie no tena lalana ihany koa RN7 iny e. RN7 hatreto Antananarivo jusqu'à Toliara dia lavadavaka, fotaka ary alaina firy andro angamba Antananarivo Toliara zay fa tena ratsy ny lalana, tsisy olona tsy mitaraina. Nefa eto mbola manampy trotraka resaka propagandy, resaka fampielezan-kevitra zay. Arahantsika manko video fanehoan-kevitra natao zareo zay fa tena mampalahelo zao ve ny fiainana niainan'ny-pirenena. Ny vahoaka nefa mampalahelo fandiranovana ohatran'izao fisehosehoana atao ry zareo. Io dia anjara asan'ny fitondra fanjakana, aoka haverina indray mba ho azon'ny vahoaka malagasy rehetra rehetra rehefa misy rivodoza. Io anie dia raha tena marina misy fanampiana avy any ivelany. Io dia fanampiana avy any ivelany ry harihary zareo reto. Fa indrindra indrindra na io anao filoham-pirenena Andry Rajoelina na io ihany koa ny solombavambahoaka Siteny Andrianasoloniaiko. Ary tenin zareo hoe mialà ianao ary ihany koa namafisin'ny zareo ihany koa fa hoe tokony mba hoe atao fanadihadiana io solombavambahoaka Siteny Andrianasoloniaiko mahakasika ny volan'ny Siady zay tamin'ny fandaniam-bola nataony zay efa firy mandat manko hitantsika manko fa firy fa elaela ihany koa solombavambahoaka Siteny Andrianasoloniaiko nitantana tamin'ny vahoakan'ny tampon-tanànan'i Toliara zay. Tsy izany ihany anie tokony jerena fa ianareo ve mba tsara tantana? Mba mijery ve ny Bianco, ny Pac na retraretra mba atao fanadihadiana koa momba anareo resaka volamena retraretra tsy voatanisa izay nataonareo a bizina izay nataonareo izay. Hitantsika zao manko fa ny manohitra ny mpanohitra indray natao ry zareo ary tena mamely an'ny solombavambahoaka sy tena Andrianasolonay koa zay. Andao manko arahantsika zany fanehoan-kevitra natao ry zareo zay a fa tena hita fa tsy ny sosialim-bahoaka amin'ny ankapobeny no bahabahana ataontsika hoe no voaboasin'ny zareo ao fa resaka mamely fa indrindra indrindra ity Tianiko Roberto ity tena mamely mafy amin'ny solombavambahoaka sy tena Andrianasolonay amin'izay karazana irakiraka mihitsy izy ity, irakiraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hoe veleso mafy sy tena Andrianasolonay ka amin'izay angamba hoe ahoana ary araka tenentsika izay dia aza adino hatrany tompokolahy sy tompokovavy mi-abonner na manao j'aime na manao commentaire ahafahantsika mahatsaratsara zavatra izay. Mankasitraka mialoha tompokolahy sy tompokovavy. Mankasitraka Monsieur le Président, hainay fa maro ny délégation nahazonao alefa toy, efa nandefa ministre be dia be atoy ianao, efa nandeha nandefa délégation maro nizahana an'ireto, nitsimbina an'ireto vahoakanao sahirana reto ianao, hainay fa mitombo koa ny andraikitsinao. Filoha am-perinasa ny Sadec, patron ny Sadec ianao henanik'izao, mitombo ny andraikitra. Fa laha fantao raha mahakasiky Toliara zao, lomay na hoday bakany leheroa. Laha nifandray an-telefony zahay, 10 hoe ty lolo, 1000 ty angatsy, Toliara avao toto ho azoko mofo. Zay mahavy an'i Président Andry Andry Rajoelina eto androany tompokolahy sy tompokovavy. Andriamatoa Filoha, matetiky ny cyclone aminay atoy, matetiky ny toetr'andro raty rivodoza aminay atoy. Dia raha soa satria maiky tany toy. Lafa maiky tany toy, zaranay mba misy ora zany lafa misy cyclone. Fa noho ny fiovaovan'ny toetr'andro, noho ny hetraketraky ny natiora, lisa tsy loatsy cyclone nandalo iny. Zao ny fahavoaza mahazo ny Toliara. Voa Toliara, ary tsy voa kelikely nge fa voa be Toliara. A Toliara ville eto amin'ny faritsy Ambohitsabo i, vaky ty barrage tao. Tsy nivaky moa fiherena, isaorana ny asa de réhabilitation fa nampanovinao. Nisy ny vola hoe fiherena vaky, non tsy fiherena vaky io fa Ambohitsabo ao nisy barrage zay vaky, Len-drano aby ny anketsake eh anketa iabiaby iny ny len-drano. Nanao izay koa ty Manantimo toy. Mahavatsy un, mahavatsy deux, kiambe haut, kiambe bas. Lenan-drano iaby, rano ny ambania. Sa tsy izay? Soa avao aza fa nisy, nisy any lalana amboarinao iny Monsieur le Président, bypass ny Toliara vaovao iny. Iny ty naha-sauver ty fahatampany antimo amin'ny tanà toy satria somary mitotonga moa tanà toy dia ao zany fitoboana ny rano mare. Ka laha fa iny lalana amboarinao bypass ny Toliara manomboka. Ity arabe io dia tany mamatsy sakafo an'i Toliara. Ao ny mpamboly. Iny faritra Kiboboky Manana iny, iny mamatsy anay. Voa ty fiviliana, voa ty fambolea, voa ty fiompia. Iny faritsy littoraly atimo iny, vaky ty laka, very ty laka. Fa tsy lokonay vezo reo fa 10 andro tsy mianjiake jusqu'à androany teo. Mafy izany, mafy amintsika izany satria hany androany ilàko any ankiakely. Mafy izany, Monsieur le Président. Fa tsy ho tadidiko aminao satria misy stade tsy fantatro firy anao ikabariko, misy stade tsy ankazoako, Betioky, Benenitsy izay ialana tsiny solombavambahoaka ireo na tonga avy any Antsirabe amin'ny maha filoha lefitry ny faritany Toliara, fa tsy niavaka nandeha toy sasany andafy any, sasany Antananarivo ao. E Ampanihy moa fa ny hitanao le hany iny manao appel bevata président fa tsy Ampanihy vily avao ny vonjenao fa ny vonjenao koa ty tampolo indrindra indrindra i Androka ke tany niboahako ny vinontsonao, Monsieur le Président. Androka io ataniriko aminareo fa mandefa mikaiky ty ray aman-dreny bakany hoe tonga biby tapaka na alay tsy misy andesa vita tsy misy andesa sakafo na andefasan'ny président Andry Rajoelina hélicoptère manaty sakafo avokany population vavy, manaty sakafo hitam-polo any. Hitantsika zay nahanano vidéo nahiditra an'izay teo ny action natao tantimo tany. Merci, Monsieur le Président, satria ianao mivola hoe l'essentiel, ce n'est pas d'aller en mission mais de réussir sa mission. Réussi ny mission nao baka atimo any mahavelona, Monsieur le Président. Eto zao, Monsieur le Président, teniteny aminao hoe androany raha moa io androany io fahasahirananay maro mety ho ritsy rano dia fa ny olana satria tsika no mitondra ny olana dia hoe manao ny jalin'olo ao maray, manao ny hasarotany fiainana hateraky moa maray ho any vahoaka Toliara. Tsy ao zay zahay, Monsieur le Président, miangavy anao satria haiko tamizao comme ministre ianao no miteny anaty conseil de gouvernement, conseil des ministres hoe tsy maintsy omena vatsy Toliara, tsy maintsy amena tosika fameno Toliara ary io mametraky hoe atao ambonimbony ty bénéficiaire, zany hoe ty mahazo, ty ndaty mahazo zay fanampiazay ary Toliara itoa. Androany zahay, Monsieur le Président, miangavy anao mbo mihata aminao ndraiky: ampiakaro isan'ny mahazo vatsy tsinjo no tosika fameno aty Toliara ity tokony asiana. Misy koa ny atao hoe amin'ny fidy ao misy filet de sécurité ao, Monsieur le Président, argent contre travail zay. Miangavy zahay mba haboaky malakilaky ny momba an'izay satria tsy maintsy accompagnevatsika reto olo reto am'le capacité de résilience rozy lafa bakeo satria hanomboko fiainam-baovao reto olo reto, very hanana, very fitadiavam-bola, départ à zéro iareo vinaniko manentika. Iena mpiampitrosanareo ndaty tsy manandraha rety tsy vinaniko tatano tao io mana nakitrosany eo. Henaniky zao koa, Monsieur le Président, laha mbo azo atao ia mametraky taloha reo hoe vary mora tsena mora hoe na même pour un mois avao, Monsieur le Président, satria sahirany vahoaka Toliara mba hanampiatsika azy hiatrika zay fiainana vaovao zay manomboketo. Ny manaraka zay, Monsieur le Président, fa tsy te hivola avao fe misy raha mampivolagny moa, misy raha mampivola ty moa atoliara etoa. Asefo sa tsy asefo? Zahay eto, Monsieur le Président, misy député roe tsy ho tononoko aby ty anary tsy ako aby ty anary. Zahay député roa io, Monsieur le Président, ny vola député raiky zay nanao izao hoe tsy asako asa ny mamonjy vahoaka ny Toliara zao fa asan'ingahy Rajoelina. Miala tsiny Président, fitariana mamelana tokoa. Tsy izaho no mivola izay fa hita amin'ny Facebook zay. Hita tany, hita poko, hita lanitra. Te hivola aminao zaho rahalahy androany, te hivola aminao zaho frère androany. Le sakinao koa mivola izao, ia mahana ty gasy avao, ia mba mahay hoe sotoavina Malagasy avao, sakinao. Hita amizao fotoana izao, intia babanao neninao maty, intia babanao neninao mijaly, intia anabavinao tatoa sahira. Le sakinao koa e. Eh! Tsy haiko hoe ino ty anaty fonao ao à la place du coeur, lasa vato lasa ty anaty fonao any. Nifidy anao anie ndaty reto ô! Aia na le maha olo anao avao, aia le sotoavy maha gasy anao avao, gasy anie efa nametraka. Velona ray trano asany maty ray fasana. Zay! Trano atsimo sy avaratra zay tsy mahalenty anofy. Zay! Aia le henaniky izao? Ataonareo nasoa tokony mahay. Komba manao mavomavo. Misy lafa tsy hainao hampianariko anao. Misy atao hoe CLD na cia. Vola omen'ny fitondram-panjakana, omen'ny Président Rajoelina io hanaovako député asa sosialy. Marina sa tsy marina? Un milliard isan-taona io vola io. Manino tsy avy atoy iha? Mba manome koa mba manao geste roe tonta raiky mba andesinao eh! Laka i baba laka i neny eo satria teraka amin'ny littoral iny iha, lohan'ny lakoly le fatibiha handefa iny mpahia laka iny fa tsy andesinao koa fa asa ingahy Rajoelina ao asanao mba ndaty ino ty io. Lasa tsy hainao ty asa maha député anao a! Démission! Mametraha fialana leroa e alors! Mametraha fialana fa tsy hainao ty asa maha député anao! Zaho mangataka Monsieur le Président. Miangavy anao aho Monsieur le Président, maro ireo geste anaty Facebook ao, aia drala ny Barea ty a, aia drala ny izao e, aia drala ny autoroute e, aia. Io andesinao moa drala tsy ary tsy MD Toliara tsy hita teo. Fa na aia Président, fa fotoana mangarahara zao, mba nandefasanao inspection d'Etat indray, nanety drala ny Ciat io, drala ny CLD Toliara toa io. Tsy haiko raha mahazo azy marina. Balahazo sy hany izao ty marina. Lokolokoa avao ty mi-pompe noho ty raha etoa atao ny association amin'ny mpanara io. Ia avy dalan'ny CLD? Ovà malaky lokoa asia soratsy hoe CLD Ciat Toliara 2023. Zao ihany ty raha atao etoa. Fotoan'ny fanjakana tsara tantana zao Monsieur le Président, tsy ekenay zany ary zahay solombavambahoakan'i Toliara mangataka zahay asio inspection générale d'Etat mandeha atoa manenty drala siaky Toliara io. Eo ahitantsika raha maro io. Eo ahitantsika anaka nanapoapoatsy trano polisy le zay reke Trano polisy hoe tranon'akoho. Ia polisy akaiky no be atao ao tranon'akoho eo. Eh tena ke Andriampamasia. Zaho Monsieur le Président mba te hametraky hafatsy roa fa eh zokin'ondaty diavolavo eh zay n'ondaty ifanenena. Tandremo koa tsy hanenina zay vao mpiasa fa io fitondrana zany am Romana toko faha-13 andininy voalohany sy faharoa dia efa nivola hoe fa tsy misy fahefana lehibe eo asany tsy avy amin'Andriamanitra fa zay misy rehetra dia avy aminy avokoa ary zay manohitra an'izany fitondram-panjakana zany dia manohitsy ny fandaharan'Andriamanitra. Mais tsy mampalahelo anao va salamaminao toa kilelanao hasaverena toa favenao mijaly rinany toa anaovanao taimbava aminah e! Manao suicide politique anie zany e! Manao suicide politique! Ny tiako ho volany Andriamatoa Filohan'ny Repoblika, midera anao manokana aho. Laha ta an-dabory tao zahay tamin'izay fotoana izay fa nivola taminao aho. Ndaty volany izao anie nilatsaka ta Toliara tetoa, anaky Toliara nifaninana anao tam présidentielle io, tsy nameno Toliara vato, ianao no nameno Toliara vato. Ary ianao efa natsangan'i Toliara ho lahimatoan'i Toliara. Hoy ny Tenin'Andriamanitra amin'i Jaona 3,16 manao hoe, Fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany tokana mba tsy ho very izay mino Azy. Zahay Prezidà, zahay Prezidà mino Anao, zahay tia Anao, tsy hiala amin'ny fanananana Anao ho Ray aman-dreninay. Ka hoy izahay hoe, manao mahavelona bevava, Monsieur le Président. Etat de providence, zay ny anaran'ny la misy e Madagasikara koa, mijery ny sosialim-bahoaka ianao, tea ny vahoaka ny Toliara anao, ary mieritreritra ianao hoe fianakavianao ireto vahoaka ireto. Hafa ny sasany tsy mieritreritra sy mivetivety eo. Ka hoy izahay amintsika iabiaby hoe, Ndao tsika mba hivola izay raha mba volaniko mba ampihoninareo. Ao zay! Prezida zokinay! Prezida teanay! Tsy reko soa hoa he! Prezida Ndamisoa! Prezida babanay! Prezida tsy manary anay! Merci président. Mahavelo bevata président. Ampolio mahavelo bevata io sady manao izao tsika. Mahavelo bevata président. Zay no ela, zay no fohy Andriamatoa Filoha fa raha farany tiako ambara anareo vahoaka satria tsy misy raha afenina ato Toliara eto manomboka izao. Tsy eto ny ben'ny tanànan'i Toliara Monsieur le Président fa mitsabo tena any andafy, tsy salama. Azy adversaire mpifaninana politique ireo fa ny vola hoe fa maty Behaja zao. Fa noho ianao Président, nantsoina ianao tamin'izay fotoana izay, nantsoinay sy Behaja. Président, tsy salama Behaja, mila manao évacuation sanitaire, mila alefa mitsabo tena andafy any. Hoy ny teninao tamin'izay fotoana izay hoe, Toto, Behaja, je vous ne laisserai pas seul dans cette épreuve. Tsy hengako mandeha raiky hoy nareo amin'ny fitsapana mahazo anareo. I Dadakoso nandefa an'i Mena Behaja nitsabo tena any andafy anaky Toliara Behaja io. Merci Président. Atsimo atsimo ty volana tsaina tena tena ty volana nanahira tangirifiny ty volana tranobe tsy ilana ty hampiavola tsy ahenja tsy aga tsy afototra hapopoka io hapetraka ao ty fandraisana fitenena satria liana koa nareo handray an'i président. Monsieur le président, laha azy ty raha mahazo ndaty retoa, rano efoka etoy, maloto isan'andro tompoko fa loha avao indrindra ty microbe isan'andro isan'andro. Laha mahita anao ndaty retoa, falifaly avao sy mimohimo avao, eha bravo. Tena tsena, tena avy am-pondoza ty fitiavana misy anao président satria. Hain'izy fa fitian'ny fanahy izao no mahasoa kokoa. Ka androany izahay Monsieur le Président hitso-drano anao ry ray aman-dreny ny Toliara reto fa tsy raha andesy an-tsihoho sy omby azy tsy kokoa. Andesy am-barika hitso-drano anao baka amin'ny ray aman-dreny ny Toliara reto Monsieur le Président. Ka hoy izahay hoe, Manao mahavelo bevata, Monsieur le Président. Tainganahary eo ambony molotry ny manambany fitaovam-pitontsy tontosy malama. Limidolo tsotsoipotsokangotolaveoke hanitsangatsakatsake zay malaina anao lava hangatake asiako ma zay teanao lava hiakatsy Mahavelo-bevata anao Andriamatoa Filoha Lefitry ny Antenimierampirenena Faritanin'i Toliara sady Solombavambahoakan'i Toliara voalohany nandray izay kabary teo izay. Tompolahy sy tompovavy, alohan'ny handraisantsika an'Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara dia hiaraka hanao le cri niarahantsika teo tsika. Président sa tsy président? Atao marere raha zao. Président sa tsy président? Mikarakara sa tsy mikarakara? Miasa sa tsy miasa? Mahavita azy sa tsy mahavita azy? Te antsika sa tsy te antsika? Te antsika sa tsy te antsika? Asiantsika lamako amizay. Lamako. Lamako. Avereno. Atambaro, atambaro, Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, atolotra anao am-panajana ny fitenenana. Ry vahoakan'i Toliara, am-pitiavana lehibe no hatongavako eto aminareo androany, na dia ao anatin'ny hasarotana aza, na dia ao anatin'ny fahasahiranana aza, dia vao mahita anareo aho, vao miditra ery am-baravarana ery, dia hitako amin'ny endrikareo, hitako amin'ny tavanareo aho, ny hafaliana ao am-ponareo aho, ka ho mariko izay hafaliana izay aho, dia asiantsika tehaka sy hotoraka mafy be mihitsy tompolahy sy tompovavy. Rehefa nandalo tokoa iny rivodoza iny dia namela takaitra maro taty amin'ny faritra atsimo. Na dia izany aza dia misaotra an'Andriamanitra foana isika isan'andro isan'andro. Ny antony dia izao, raha nisy cyclone voalohany tamin'ny faran'ny taona, izay hoe tokony niditra teto Madagasikara tany avaratry ny Nosy, Dia misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika satria nikisaka ny cyclone dia tany Mayotte no nandrava, rava tanteraka Mayotte fa Madagasikara kosa tsy voakasika an'izany cyclone izany. Izay ny voalohany. Raha nandalo indray ity cyclone ity. Dia tena hoe ao anatiny mihitsy an ny heriny iray manontolo hoe handalo eto Madagasikara. Kanefa noho ny finoantsika, raha ohatra ka ny dégâts napetrak'izany cyclone izany raha mihoatra ny nosy La Réunion, potika tanteraka na ny lalana aza noentin'ny cyclone avokoa tao La Réunion, fa tsika kosa na dia nisy ara ny takaitra dia tsisy takaitra be loatra fa zavatra afaka tsaboina ary zay ny atongavako eto androany satria tsy zakako ny mahita hoe miaina ao anatin'ny fahasahiranana ny vahoaka. Miaina ao anatin'ny fahasahiranana ny vahoaka aty atsimo. Niteny aho Monsieur le Ministre ny Forces Armées hoe ny devise rehefa miteny ny foloalindahy dia hoe ho an'ny tanindrazana. Fa ny ahy kosa dia hoy izy izaho manomboka androany hoe ho an'ny vahoaka satria hiasa ho an'ny vahoaka, hanompo vahoaka, hanasoa ny vahoaka ary hanasoa ny vahoaka Toliara Tompolahy Tompovavy. Izay ny hatongavako eto androany satria izao. Raha betsaka aminareo aho no rava trano, betsaka aminareo aho no tsy maintsy nifindra monina satria tra-boina, dia izao ny zavatra lazaiko aminareo, ilay fitiavana ato am-poko, ny fitiavana hanasoa anareo, izay no mibaiko ahy. Satria izao an, rehefa ao anatin'ny fahasahiranana ianao, dia ilay olona mandray ny tananao, Izay raha solafaka ianao mampitsangana anao, iny no tadidinao mandra-pahafatinao. Raha ho anah manokana tsy le olona mitehaka anah rehefa lasa filoha no tadidiko fa le olona manampy anah tao anatin'ny andro sarotra. Ary anisan'ny nanampy anah, anisan'ny tia ahy, ny vahoakan'i Toliara, izay no tongavako eto androany hanampy ny vahoakan'i Toliara, hanasoa ny vahoakan'i Toliara tompokolahy tompovavy. Raha voa mafy ianareo dia tonga izahay, ireo minisitra maro izay tonga eto, izay hanasoa anareo. Ny voalohany indrindra, ny ahafahantsika miatrika an'izany aloha dia ny hoe ireo rehetra izay marary, Tsy maintsy omena fitsaboana satria betsaka amintsika ihany koa no tsy mahavidy fanafody intsony, indrindra moa fa raha fanafody lafo vidy. Ka izay no hatongavan'ny minisitry ny fahasalamana eto miaraka amiko, mametraka isika ny caravane médicale, izany hoe ireo rehetra izay manana ny aretina, dia tsaboina maimaimpoana avokoa ny fanafody sy ny fitsaboana rehetrarehetra ho an'ny vahoakan'i Toliara iray manontolo no anaovantsika an'izany tompolahy tovovavy. Izay ny voalohany. Ny faharoa, ny fotodrafitrasa rehetra izay simba sy rava, tsy maintsy ataontsika ny hanarenana an'izany ao anatin'ny fotoana fohy. Ao ianareo tompon'andraikitra rehetra mijery an'izay. Fahatelo, nareo tra-boina rehetra izay efa fantatra avokoa hoe reto ny liste, reto ny anarana. Efa reo ny fanomezana ho anareo. Ny fanomezana, isan'ny fanomezana dia ny vary. Tsy fa vary iray kilao na roa kilao na telo kilao na efatra kilao na dimy kilao fa vary iray gony isaky ny tokantrano izay no zaraina aminareo tsirairay avy tompoko lahy tompoko vavy. Tsy vary ihany fa misy ny menaka ao, misy ny paty, ny voamaina, ny sardine sy ireo kojakoja maro samihafa omena anareo tsirairay avy. Izay ny zavatra ho ataontsika. Henoko tsara. Ny kabary ny Andriamatoa Filoha Lefitry ny Antenimierampirenena teo. Dia ity ilay zavatra teneniko satria nareo dia efa nahazo an'ilay karnem-pokontany manaraka ny fenitra avokoa. Izay sa tsy izay? Izay ary. Dia izao no ataontsika. Ato ny minisitra ny mponina nentiko miaraka amiko ato. Jerevana ny fomba haingana izay andefasana tosika fameno ho an'ny tokantrano izay hisitraka an'izany tovolahy tovovavy. Ekena sa tsy ekena? Faly sa tsy faly? Azo mitehaka mafy be raha ohatra ka faly tsika tovolahy tovovavy. Gouverner c'est prévoir. Rehefa mitantana ianao dia mila mitsinjo lavitra. Zay no zavatra lazaiko aminareo satria ireo vary, vary tsinjo ireo, tsy vao androany ireo no tonga fa efa nitsino hoe tsy maintsy hisy cyclone amin'ny volana mars, amin'ny volana février. Nasiako sambo, sambo lehibe tonga nitondra an'ireo vary tsinjo ireo, ireo vary ireo efa eto Toliara izany amin'izao tsika miteny izao tompokolahy tompovavy. Inona no ataontsika? Ho tohizana ny fizarana ho an'ny fianakaviana izay tokony hisitraka an'izany. Nareo rehetra ireo aloha mino aho fa efa nahazo ticket daholo, efa mahazo daholo nareo. Zay an! Fa zao ny zavatra ho ataontsika ny tohiny. Le vary tsinjo ao an, dia zao no ataontsika. Manomboka amin'ny herinandro ambony an, dia aparitaka isaky ny fokontany dia amidy 500 ny kapoakan'ny vary raha ohatra ka 1000 ny kapoakan'ny vary eto amintsika. Asio kapoaka mafy be any ary mahafaly anareo zay. Amin'izay nareo mba mividy vary mora, ekena sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Faly sa tsy faly? Asio tehaka, asio kapoaka mafy be any ary mahafaly anareo. Maro aminareo any efa nahazo jiro. Ny olona tsy mampiasa an'ireny jiro ireny no mivazavaza sy mikikika ary mivovo. Rehefa maromaro miteny sy manohatra dia jerevo tsara, tsy mifankaheno intsony izy mianakavy. Tsika miasa, ary izao ny zavatra lazaiko aminareo, miteniteny ny soratra masina maromaro moa Andriamatoa Vice Président teo fa ny anaty iray ity ihany no teneniko aminareo. Niteny ny Tompo hoe, Noana dia nomenareo sakafo, nangatsiaka dia notafianareo. Izay ilay izy. Dia hoy izy ilay mpianatra hoe, Tompo ô, fa oviana ianao no noana? Fa oviana ianao no tsy nitafy? Dia hoy izy ny Tompo hoe, An, tsy izany noana, tsy izany nitafy ka, tsy nitafy. Fa ze zay ataonareo amin'ireny majiniky ireny. dia toy ny ataonareo amiko, hoy ny Tompo a, izay ny anaovako hanasoa anareo aho, satria hanasoa anareo aho, hiasa ho anareo aho, ary hanompo anareo tompon-draha tompon-bavy. Tsy maintsy hanasoa anareo mandrakariva io fitiavana io, tsy afaka hitsarana velatsihy. Vao mahita anah nareo dia hitanareo hoe manam-pitiavana ve président sa tsy manam-pitiavana. Tianay le président sa tsy tianay. Misy ny olona rehefa manao propagande tonga izy makeo aminao fa rehefa sahirana ianao tsy hitany intsony ianao. Marina sa tsy marina? Président Andry Rajoelina. Ato am-poko ny vahoakan'i Tulear, tiako ny vahoakan'i Tulear, ary ampiako ny vahoakan'i Tulear, manomboka isika izao a, ary ampiako, ampiako, ampiako a, mandra-patapitry ny mandat toko lahy toko vavy. Fitiavana tena fitiavana izany. Ka izao ny zavatra ho ataontsika, ireo izay mbola tsy nahazo jiro, Dia mbola ho tohizantsika ny fizarana. Tsy hamelantsika raha tsy mahazo jiro daholo ny tokantrano rehetra rehetra eto Toliara Tompokolahy Tompovavy. Ankoatran'izay, ny jiron'ny Jirama eto amintsika noho ny olana maro samihafa, tsy ampy ny gasoil, maty ny machine, tapatapaka ny jiro. Marina sa tsy marina? Izao ny zavatra ho ataontsika. Efa tonga ao Toamasina, efa noentina ao Antananarivo ary alefa aty Toliara ny parc solaire 5 megawatt miaraka amin'ny batterie. Rehefa mipetraka io, afaka herinandro vitsivitsy tsy maintsy apetraka io. Rehefa tsy vita minisitra zany tonga aty ny ametraka anazy fa aza taitra nareo. Tsy maintsy vita io. 5 megawatt eo akaikin'ny aéroport ao. Eo amin'ny sortie ny aéroport ao ny ametrahantsika anazy. Za mino fa afaka volana vitsy tsy maintsy ho vita izany parc solaire zany. Rehefa mipetraka ny parc solaire, tsy ho tapaka intsony ny jiro eto Toliara, tompoko lahy sy tompoko vavy, satria hazavana azo amin'ny masoandro no apetratsika eto. Mety sa tsy mety? Asio tehaka mafy be raha ohatra ka zay. 5 megawatt zany a, ohatran'ny niterahana foty anankidimy ny habeany. Zay no nametrahana anazy. Goavana izany, mbola tsy hisy an'izany teto Tuléar. Zay no teneniko anareo hoe mandroso tsika ary tsy maintsy mampandroso. Ankoatran'izay, Tuléar, nareo zao eto raha andeha ho any Fort Dauphin, adiny firy makany Fort Dauphin? 3 andro, 3 andro. 2 andro makany Fort Dauphin zany. Zay a. Nareo eto a, raha ho any Ampanihy na ho any Betroka adiny firy? 1 andro. Zay zany. Zavatra ataontsika rehefa nifampiresaka tamin'ny Banque mondiale hoe: "Monsieur le président, inona ny laharam-pahamehana tianao atao amin'ny resaka lalana?" RN13 zao efa ataoko iny, fa ankoatra ny RN13, tiako tohizana iny RN13 iny a, ny lalan-tany hatramin'izay, ny RN10 mba tiako ho atao goudron. Efa vita ny appel d'offre ary efa mandeha ny RN10 a, miala eto Tuléar nareo a, tonga ao Betroka, mandalo any Ejeda, mandalo any Ampanihy, tonga any Beloha ary Tsihombe, Ambovombe, tonga any Fort Dauphin, ho ataontsika goudron iray manontolo zany tokony atao. Mbola tsisy nanao zany, mbola tsisy nanao. Ary zao no teneniko anareo, misy mantsy miteny hoe 16 taona ho ny anitondra aa ny nitondrako officiellement, légalement, tamin'ny fifidianany vahoaka, mandat anankiray, 2019 hatramin'ny 2023, 2024 zay, mandat ray sy herintaona no nanovantsika ny Madagasikara. Ho hitanareo rehefa tapitra ny mandat fa mirapiratry Madagasikara, androso Madagasikara, ary ho avy eto Toliara ny hazavana, tsy ho adino Toliara. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.